Le andriamanitra lehibe izay nitondra antsika eto. Ny faniriana dia samy andray vatsy mpanahy, samy ahazo ery avokoa isika tsirairay avy ahafahantsika miatrika ny fiainana. Miaraba manokana anao koa mamy. Miaraba Maria, saotra indrindra, miaraba ny tsika tsirairay avy any atokantrano ihany koa. Reo manaraka amin'ny vatana izao fandaran'izao amin'ny alalan'ireo tambazotra sosialy samihafa toy ny YouTube zany, ny Facebook na ny Zoom dia samy arabaina tonga soa tonga eto amin'ity fandaran'ity. Miaraba koa ny pasteur Ravonjy Arvely izay miaraka manatotosa izao fandaran'izao amintsika. Izy moa araka ny fantatsika no hanao ny fandika-teny amin'ny teny frantsay ho an'ireo tabaka sy namana rehetra amin'ny teny frantsay zany, ka ho fanombohana ny fotoana ary dia sady ielohan'ny iarahantsika miaino sy iarahantsika mihira ilay hira faneva efa hivelomako tokoa dia andeha hangataka ny pasteur Ravonjy Arvely isika mba hitondra antsika ambavaka. Pasteur Ravonjy Arvelo. Mikael, mandeha ve izany? Mandeha, oui. Mikael? Mandeha ka? Mandeha pasteur. Za tsy mahita ninina mihitsy. Vas-y, tu peux prier. Mahino anao pasteur? Iaino ny vavaka pasteur Ravonjy Arvelo ary isika. Za ve mivavaka zao? Oui, oui pasteur, tu peux prier. C'est à toi. Mivavaka isika tompoko. Andriamanitro misaotra noho ny fitahinao tamin'ny tontolo andro iny. Misaotra noho ny fitahinana rotsaka ao tamin'ireo ray mpianakaviana rehetra tamin'izao fankalazana ny fetiny ray izao. Ankehitriny dia apetraka eo am-pelantananao tompo ny programa rehetra amin'ity conférence lehibe feno ny fanahy miatrika ny ho avy ity. Ny antsipriany rehetra dia apetraka eo an-tananao mba ho lavorary avokoa ho voninahitra anaranao. Mitahiny ny mpandray anjara rehetra, ny mpiaino sy ny mpanaraka rehetra, tsy eto Frantsay ihany fa any Suisse, any États-Unis, any Allemagne, any Madagasikara ary any amin'ny firenen-kafa ihany koa.
dia miaraha amina eto tompo ka ho voninahitra anaranao sy ho fifaliana ho anay ny fotoana rehetra amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Araka ny hitantsika omaly hatramin'ny omaly ny lohahevitra lehibe miatrika ny ho avy amin'ny fandresena dia nampatsevina antsika fa mba azahoantsika manatanteraka an'izany dia mila miverina sy mitoraka tanteraka amin'ny Jesosy isika, mila miray fo sy miray saina, mila maharitra amin'ny fivavahana ary mila mandray ny fanahy masina mba ho petera sy ho perety moderna isika tsirairay. Androany kosa dia ho velabelarin'ny pastera Ratsara amintsika indray ny amin'ny lohahevitra hoe ny fanahy masina sy ny asany. Kanefa mialohan'izany, hono Maria, toa mbola manana vahiny resaka momba ny fahasalamana isika tahaka ny omaly. Marina mihitsy izany mamy, toy ny omaly dia manana anjara toerany mandritra minitra vitsy ny fahasalamana. Zava-dehibe tokoa ny fahasalamana tamin'Andriamanitra ary hita izany teo amin'ny ministeran'i Jesosy Kristy. Koa andeha ary hanaraka klip isika mikasika an'izay fahasalamana izay. Ndao ary. Notre corps a été créé pour bouger.
Tandis qu'un mode de vie sédentaire augmente le risque de nombreuses maladies, l'exercice régulier est une excellente manière de booster sa santé et sa longévité. L'exercice peut vous être très bénéfique. L'exercice régulier augmente la force musculaire, améliore la circulation sanguine et augmente le niveau d'énergie. Il met de bonne humeur et réduit les risques de dépression. Emprunter les escaliers, jardiner ou sortir jouer avec des enfants sont des manières d'être physiquement actif. Mais, pour une santé au top, pratiquer une activité physique régulière telle que la nage, le jogging, le vélo ou simplement la marche rapide. Marcher est une excellente activité pour se mettre en forme et profiter de la nature. On peut la pratiquer n'importe où, n'importe quand et à n'importe quel âge. Vous pouvez commencer dès aujourd'hui. Ao anatin'ny New Start izay tazantsika eo amin'ny écran dia misy ny mikasika ny sakafo ara-pahasalamana, fanatanjahantena, ny rano, tanamasoandro, fahononan-tena, rivotra, fitsarana ary fitokisana an'Andriamanitra. Omaly isika dia nanaraka mikasika ny sakafo. Androany kosa isika dia manana tombotsoa lehibe miaraka amin'ny Dr Abraham Robinson izay amelabelatra fohy amintsika ny fanatanjahantena. Koa dia miarabanao manokana Dr Abraham Robinson, koa dia omenanao avy hatrany ny fitenenana. Dia misaotra ny Maria nanome ny fitenenana ary miaraba antsika rehetra manaraka ny conférence. Amin'ny takarivo ity dia resaka ny amin'ny fanatanjahantena sy ny fampiasam-batana isika. Inona moa no mahazava-dehibe io loha-hevitra io sy ny fiantraikan'izany eo amin'ny fiainantsika. Raha nahary antsika Andriamanitra dia vatana natao hihetsika fa tsy toe-poana akory no namorona ny olombelona. Ireo vanitaolana sy ozatra misy eo amin'ny tenantsika no manaporofo izany. Miisa eo amin'ny 900 mahery ireo ozatra manatanteraka ny fihetsehana ary eo anatin'izany ny ozatry ny fo. Na dia voajanahary azy anefa izany dia anjarantsika ny mitolo azy. Misy ohatra ireto anaporofitsika ny mahavoajanahary ny fihetsehana sy ny antony tokony ikolona azy. Ohatra eo amin'ny jazamena vava, raha atsangana eo ambony latabatra ny jazamena vava iray, na tsy mbola tafajoro izy dia mandeha ho azy, izay natao hoe marche automatique. Eo amin'ny ankizy madinika indray, tsy mitsahatra ny mihetsika ny ankizy madinika, fa toa tia mihazakazadava, tsy mety reraka. Na dia rahantsika olon-dehibe aza mba hipetraka, dia tsy mitsahatra izy ireo, ary isika indray no mijery no toa reraka alohan'izy ireo. Na dia tsy nini azy izany, dia mampitombo azy eo amin'ny lafiny rehetra ny fiaintsem-batana ataony. Rehefa mandroso anefa ny taona dia miavery tsikelikely le fihetsehana ara-voajanahary hita eo amin'ny zazamena vava sy ny ankizy madinika. Eo amin'ny olon-dehibe sy ny zokiolona dia ny hery manintona ho amin'ny tsy fihetsehana no mahery. Raha eo amin'ny 570 isan-jato ny mpanao fanatanjahantena mitohy eo amin'ny tanora 920 ka hatramin'ny 520 taona, lasa 30 isan-jato zany eo amin'ny olon-dehibe 70 ka hatramin'ny 50 taona, ary eo amin'ny 20 isan-jato sisa ho an'ireo mihoatra ny 520 taona.
Mampieritreritra nefa fa ny mpikaroka sy ny manam-pahaizana ara-pahasalamana dia milaza fa eo amin'ny fahatelopolo taonan'ny olombelona dia manomboka sahady ireo dingana mitondra ny vatantsika ao amin'ny fahaterana. Ny fanandrify indrindra amin'ny taona izay misarika atsika tsy hanao fihetsehana ara-batana na fanatanjahantena nefa io vanim-potoana io. Ny fanandrify ihany koa amin'ny fahatongavany aretina samihafa toy ny diabeta, ny aretin'ny fo sy ny lalandrà, ny fahalemen'ny taolana na ostéoporose ny teny frantsay. Voaporofo fa misy fifandraisany ny diabeta sy ny tsy fihetsehana ara-batana. Voaporofo ihany koa fa misy fifandraisana ny karazan'aretin'ny fo sy ny lalandrà amin'ny tsy fanaovana fihetsehana ara-batana. Ary voaporofo fa anisan'ireo antony mahatonga ny fahalemen'ny taolana ny ostéoporose ny tsy fihetsehana. Farany voaporofo fa mirindra sy tomombana koa ny fahateran'ireo zokiolona manao fihetsehana ara-batana na fanatanjahantena. Vieillissement réussi hoy ireo mpitsabo misahana ny zokiolona. Fantaniana, inona ary no tokony atao? Tokony hotohizana ny fihetsehana ara-voajanahary eo amin'ny ankizy sy ny tanora, ary mila fikoloana kosa izany eo amin'ny olon-dehibe sy ny zokiolona. Ireto nefa misy fepetra tokony arahana raha hanao fanatanjahantena na fampiasam-batana, indrindra ho an'ireo izay vao hanomboka na ireo izay efa ela no tsy nanao fanatanjahantena. Voalohany, tokony atao main-dalana izany. Ampitomboina tsikelikely ny fahamanao ary aoka hianina amin'izay mety ho zakan'ny aitsika. Fepetra faharoa, mila mitohy. Tsy ankinina amin'ny fotoana izay mahafaka antsika ny fanaovana azy, fa atao amin'ny fandaharam-potoana raikitra. Ary fahatelo, mifandrindra amin'ny toe-batsantsika, ohatra raha manana aretina mitaiza isika eo amin'ny fo dia fampiasam-batana tsy mivantravatra no tokony atao. Inona ary ny fanatanjahantena tsara tokony atao? Ny diatongotra no fampiasam-batana na fanatanjahantena feno, tsy mivantravatra ary mampiasa ireo hozatra rehetra eo amin'ny fihetsehana, ka ao anatin'izany ny hozatry ny fo. 30 minitra isan'andro no idealy, na in-telo isan-kerinandro farafahaраtsiny. Mandeha mailaka raha azo atao, ka afainganam-pandeha eo amin'ny 4 kilometра isan'ora eo no tanjona. Raha mivoatra isika tamin'ny diatongotra dia mety ho tonga eo amin'ny fihazakazahana raha ohatra ka mifanaraka amin'ny toe-batsantsika izany. Azakazaka miadakadana nefa no ilaina fa na atao hoe course d'endurance fa tsy azakazaka malaky. Ny bisikileta ihany koa dia fanatanjahantena tsara, azo atao ho an'ny erahana ho an'ny fianakaviana. Mandraisa fanapaka-kevitra ary anio hanao fanatanjahantena ary andramo fa hitondra soa eo amin'ny fiainanao sy ny fahasalamanao izany. Fidio ny fanatanjahantena mifanaraka amin'ny toe-batanao. Hoy ny ohabolana malagasy hoe tsy misy mafy tsy lahitra ny zoto, koa dia mirary fahasalamanao anao sy ny fianakavianao ary misaotranao ny aino ny famelabelarana. Dia misaotra indrindranao dokotera Abraham Rabaljona ny amin'izany torohevitra mahafinaritra izany. Mbola mitohy ny torohevitra mikasika ny geste de barrière izay arahantsika amin'izao fotoana izao.
toy ny omaly dia mbola manana tombontsoa lehibe isika androany iay no ny mpanompon'andriamanitra pastora Paul Ratsara. Faly tokoa izay efa 7 taona izy no nanompo an'andriamanitra ary raha marina dia efa misotro ronono izy kanefa isaorana manokan'andriamanitra ny hanomezany azy hery sy tanjaka zotom-po mafana fo amin'ny fanomponan'andriamanitra. Koa dia faly miarabanao pasteur, faly dia faly tokoa izay miaraka aminao androany. Mialoha nefa ny hanomezantsika azy ny fitenenana dia ho fanomanana ny fo mampanahintsika indray ny hafatra avy amin'Andriamanitra dia iaino hira anankiray isika. T'abandonner
faly miarahaba antsika rehetra indray tratran'ity androany ity ary misaotra be deabe an'Andriamanitra isika satria izy no nitantana sy nivimbina antsika tsiraray avy ka tonga eto amin'izao androany izao. Isaorana ihany koa ireo zay nandray anjara sahady nandritra n'ity fotoana ity. Nafinaritra dia nafinaritra tokoa ny fitarihana ny fotoana ny tao ny fahasalamana ary ny hira. Misaotra anareo be deabe ary ireo mpiandraikitra ihany koa isaorana be deabe nareo amin'ny zavatra rehetra zay efa nataonareo an'Andriamanitra sy ho fampandrosoana an'izao programa izao. Ry hava-malala, fotoana lehibe tokoa izao hatrentsika izao noho ny fiarantsika mandinika ny tenin'Andriamanitra satria hiankinana ny fandrosoantsika eo amin'ny lafiny ara-panahy izany. Ny lohahevitra lehibe zay bandintsika moa mandritra n'ity herinandro ity araka ny efa voalaza dia le hoe feno ny fanahy miatrika no avy. Omaly isika ry havana dia efa nandinika lohahevitra anankiray izay ho an'ireo zay nanatrika omaly moa dia famitinana ihany zany ary ho an'ireo zay tsy afaka nanatrika kosa omaly noho ny antony izay tsy azo nanoarana dia azo lazaina fa mamerina ary mahatonga antsika afantatra ihany koa ny zavatra vita omaly izany. Dia ny amin'ny hoe miatrika ny hoavy amin'ny mpandresena. Tamin'izay fotoana izay araka ny efa voafitina teo dia nandinika isika ny fiainan'ny Petera. Petera izay azo lazaina fa narefo dia narefo talohan'ny nandraisany ny fanahy masina. Fa rehefa nandray ny fanahy masina kosa izy rehefa feno ny fanahy dia nahagaga fa hafa noho ny teo aloha mihitsy ny fiainany. Ka izany ny tantsika mba ho takan'izany isika tsiraray avy. Mety angamba tsy dia sahaloatra isika, mety angamba nanaraka ny Kristy tsy dia mifanakaiky loatra fa milavidavitra teny. Izany navoan'ny Petera fa ankehitriny kosa isika dia antsoina mba anatona an' Jesosy, mba hanaraka azy miara-dia aminy mihitsy akaiky dia akaiky. Zay zany no zavatra zay ndinitsika omaly. Androany indray isika dia andinika ny amin'ny hoe ny amin'ny fanahy masina. Zava-dehibe ny mahafeno ny fanahy masina antsika tsiraray avy ka ilaitsika ny hamantatra n'izany atao hoe fanahy masina ary ny asan'ny fanahy masina eo amin'ny fiainantsika ilaitsika izany. Ka melohan'izany dia andeha isika anondrika ny lohantsika hivavaka. Ray masina tsara indrindra zay any an-danitro, tonga ny fotoana izay andinanay ny teninao. Mangataka anao zay ankehitriny mba anokatra ny fanahinay sy ny sainay ary ny fonay ahatonga anay andray izany teninao izany. Ka izao fotoana izao dia fotoana ahatonga fiovana lehibe eo amin'ny fiainanay tsiraray avy. Amin'ny anaran'i Kristy no angatana izany. Amen. Iza moa ny fanahy? Misy mihevitra fa hery ihany zany fanahy izany. Kanefa raha mandinika ny tenin'Andriamanitra isika dia tsy mitombona izany fiheverana izany satria tsy hery ihany ny fanahy fa ny fanahy dia manana ny maizy azy. Ary jerevantsika ao amin'ny Baiboly izany, Andriamanitra dia maneho amintsika ny amin'ny atao hoe fanahy. Iza moa ny fanahy ary inona no asan'ny fanahy? Ilaintsika izany satria ilaintsika ny ho feno ny fanahy ary manampy antsika mba hangetaeta, mba ho feno ny fanahy, ny fahafantarana ny amin'ny fanahy sy ny asan'ny fanahy. Ka izany indrindra no antony ity lohahevitra zay hatrentsika dinintsika androany ity, mba hahatonga antsika hanana an'izany etaeta izany satria zava-dehibe ny mahatonga antsika
anana ny etaeta anyray ny fanahy masina ho feno ny fanahy masina ka iza moa ny fanahy. Ny fanahy dia manana ny maizy azy persona, tsy hoe hery fotsiny ihany. Misy fampianarana milazan'izany hoe hery ny fanahy masina, eny manome hery izy fa tsy hoe hery fotsiny izy. Araky ny voalaza ao amin'ny asan'ny apôstôly toko 15 ry havana ny 9:20 dia lazainy eo hoe fasitraky ny fanahy sy izahay tsy ampitondra enta mavesatra anareo afa-tsy izao zavatra tsy maintsy hitandremanareo izao ihany. Zany hoe eto zany dia milaza fatatsika eo amin'ny asan'ny apôstôly toko 15 raha mandinika ny manodidina ny tontolo manodidina an'izany isika dia nisy fivoriana lehibe tany Jerosalema nentina anapahana ny amin'ny hoe inona moa no angatahana amin'ireo jentilisa zay lasa kristianina. Dia nisy ny ady hevitra tao dia zao ny fekevitra. Ny fekevitra dia lazainy hoe fasitraky ny fanahy sy izahay. Zany hoe ny fanahy zany eto dia tsy hery fa persona manana ny maizy azy. Sitraky ny fanahy. Ny fanahy no nitarika ary nitarika n'ireo mpitarika ny fiangonana tamin'izany. Koa dia hita eto zany fa ny fanahy dia manana n'izany sitrapo izany. Ny fanahy dia mitarika persona izy. Ao amin'ny Jaona toko 9:14 dia lazainy ihany koa ny amin'ny hoe izy, zany hoe ny fanahy izy ankalaza. Ny fanahy zany dia mankalaza, manome voninahitra fa andray avy amin'ny ahy izy ka hanambara izany aminareo. Zany hoe ny fanahy dia mankalaza, ny fanahy dia manome voninahitra, ny fanahy dia manambara ka tsy hery fotsiny izany fa tena manana ny maizy azy persona mihitsy izany. Amin'ny Romanina toko 15:17 azafady dia zao indray ny fanambarana avy amin'ny tenin'Andriamanitra. Ary mangataka aminareo rahalahy noho ny amin'ny Jesosy Kristy tompontsika sy ny fitiavana avy amin'ny fanahy mba hiaranareo miezaka amiko amin'ny fivavahanareo amin'Andriamanitra ho aho. Zany hoe ny fanahy dia manome fitiavana, hoe ny fanahy sy ny fitiavana avy amin'ny fanahy. Ny fanahy zany dia mitia, ny fanahy dia manome fitiavana. Zany hoe manana ny maizy azy ny fanahy. Misy andininy ihany koa manaraka eto ao amin'ny Genesisy toko 9 ny 1:7 raha mialoha ny safidrano dia izao no voalazan'i Jehova, aroy Jehova tsy mba hanapaka na ifandahatra amin'ny teny hafa, ifandahatra tsy mba hanapaka mandrakariva eo amin'ny olona ny fanahy fa amin'ny faniavany dia nofo izy. Nefa 20 taona ny androny. Zany hoe hanapaka. Ny teny hoe hanapaka eto amin'ny teny hafa dia entina hoe mifandahatra. Zany hoe mifandahatra mihitsy, mandresy lahatra ny fanahy mba hatonga ny reo mponina mialohan'ny safidrano mba hanatona an'Andriamanitra. Kanefa moa nateo aza izany dia ninia sy niainy ny fanahy izy ireo ary nivokatra zany zavatra izany havana dia ny safidrano. Koa ny fanahy zany dia mifandahatra, manazava, manambara, mitia zany rehetrarehetra izany. Fa ny fanahy masina no ampianatra anareo araky ny voalaza amin'ity Lioka toko 12:12 ity. Fa ny fanahy masina no ampianatra anareo amin'izany ora izany izay mety ho lazainareo. Zany hoe ny fanahy zany dia mampianatra. Tsy hery ihany ny fanahy fa tena persona manana ny maizy azy. Ary zao ao amin'ny asan'ny apôstôly toko 5 dia nisy zatra mampalahelo ny tranga tao. Ananiasy Safira mpivady izy ireo dia nalaim-panahy andainga amin'ny fanahy masina. Zany hoe raha hery fotsiny ny fanahy masina dia misy ve zany atao hoe mandainga mihery, tsy hery havana fa manana ny maizy azy persona no azo andaingana. Dia zao ry Ananiasy, nahoana Satana no nameny ny fonao andainga amin'ny fanahy masina ka anafina ny vola sasany vidin'ny tany.
zany hoe mandainga amin'ny fanahy masina, manana ny maha izy azy zany. Ny fanahy masina koa dia malahelo azo ampalaelovina zany ny fanahy masina, ao ka tsy hanao an'izany. Ary zay indrindra ilay voalaza eto amin'ny Efesianina 4:7 manao hoe ary aza mampalahelo ny fanahy masina Andriamanitra izay nanasiana tomboka sy ianareo ho amin'ny andro fanavotana. Koa ny fanahy masina zany dia azo ampalahelona, mety malahelo ary misy olona mandainga amin'izany fanahy masina izany, zany hoe manana ny maha izy azy zany ny fanahy masina. Dia zao amin'ny Marka 7:7 ary zava-doza izany zavatra izany raha toa ka manao an'izany isika, hoe fa izay miteny ratsy ny fanahy masina kosa dia tsy mahazo famelan-keloka mandrakizay fa mendrika ialona ny amin'ny ota mandrakizay izy. Zany hoe misy zany olona miteny ratsy ny fanahy masina, ary zany dia mahatonga tsy fahazahoana ny famelan-keloka izany. Hitantsika amin'izany zany ry havana fa ny fanahy masina dia persona manana ny maha izy azy, tsy hery fotsiny izany fa persona. Ary tsy vitany hoe persona na hoe manana ny maha izy azy ihany zany fanahy masina izany, fa ho hitantsika indray amin'izao fotoana izao ny amin'ny hoe izy dia Andriamanitra, tsy hoe persona ihany. Ohatrantsika zao dia tsika persona, ianao persona manana ny maha izy azy, tsy hery hoe manana hery fotsiny fa tena manana ny maha izy azy mihitsy. Fa voalaza eto amin'ity asan'ny apôstôly 5:4, zany hoe toen'ilay zavatra nampalahelo zay voalaza teo ny amin'ny Ananias Safira, dia izao no voalazan'ny Petera tamin'ny izy mivady: fony tsy namidy tsy hanao ihany va izy, ary rehefa namidy tsy hanao anaovanao zay sitraponao koa va. Dia zao ny voalaza eto: nahoana no misaina izany tao am-ponao ianao, tsy nandainga tamin'olona ianao fa tamin'Andriamanitra. Zany hoe tsy nandainga tamin'olona zany, tamin'ny fanahy masina manko. Ny fanahy masina araka ny hita eo amin'ny andininy ao aloha dia ny fanahy masina no nanaovana an'izany, nandainga tamin'ny fanahy masina. Dia voalaza eto zany hoe tsy nandainga tamin'olona fa tamin'Andriamanitra. Dikan'izany zany dia Andriamanitra ny fanahy masina, manana ny maha izy azy izy ary Andriamanitra. Fa ao amin'ny Kristy Jesosy ny lalan'ny fanahy niaina no afaka hahita amin'ny lalan'ny fahotana sy ny fahafatesana. Zany hoe ny fanahy masina zany dia lazaina eto hoe fanahy niaina, zany hoe manome aina, ka Andriamanitra ihany no afaka manome aina. Tsy misy afaka manome aina afa-tsy Andriamanitra. Zany no entina nanamporofona fa Andriamanitra dia ny fanahy masina dia tsy hery fotsiny hoe manana ny maha izy azy fa Andriamanitra ny fanahy masina. Ao amin'ny Hebreo 7:4 dia milaza koa hoe mainka fa ny rany Kristy izay nanatitra ny tenany tsy manan-tsiny ho an'Andriamanitra tamin'ny alalan'ny fanahy mandrakizay no hahadio ny feritreretanareo ho afaka amin'ny asa maty mba hanomponareo an'Andriamanitra velona. Dia hoe tamin'ny alalan'ny fanahy mandrakizay. Zany hoe hitantsika teo zany hoe Andriamanitra izy, ary hita eo zany mahandriamanitra azy, manome aina ny fanahy ary mandrakizay. Andriamanitra ihany no mandrakizay. Isika dia azo ny fiainana mandrakizay, nomena ny fiainana mandrakizay isika, fa Andriamanitra ihany no manana an'izany atao hoe fiainana mandrakizay. Ka ny fanahy masina araka ny voalaza eto dia mandrakizay. Ao amin'ny Salamo 7:30 ka hatramin'ny 7 dia zao hita atraizatraiza izy, zany hoe atraizatraiza, aiza no ialako amin'ny fanahinao. Fanahy zany voalaza eto: aiza no andosirako tsy ao anatrehanao, na dia miakatra any an-danitra zaho dia any ianao, ary na dia manao ny fiainantsika ho fandriako aho zaho, indro any ianao, na dia maka ny elatry ny maraina zaho mba hitoetra any am-paran'ny ranomasina dia any ianao. Aiza no ialako
amin'ny fanahinao. Ny fanahy zany dia manerana, zany hoe tsy voafetra amin'ny fotoana na toerana anankiray izy fa maharitra, zany hoe omniprésent araky ny voalaza, zany hoe any amin'ny toerana rehetra. Andriamanitra no manana an'izany. De zao ny fanambarana eto voalaza ihany koa fa ny fanahy dia malala ny zavatra rehetra izy, malala ny zavatra rehetra. Omniscient amin'ny teny frantsay, malala ny zavatra rehetra. De isika no nambaran'Andriamanitra izany tamin'ny fanahy, fa ny fanahy mamantatra ny zavatra rehetra, mamantatra ny zavatra rehetra. Andriamanitra ihany mamantatra ny zavatra rehetra. Isika dia mety malala ny sasatsasany, fa Andriamanitra malala ny zavatra rehetra. Na dia ny saina lalina zay an'Andriamanitra azy, fa iza ny olona mahalala ny eo amponin'ny olona, afa-tsy ny fanan'ny olona zay ao anatiny ihany. Ary toy izany koa tsy misy malala ny eo ampon'Andriamanitra afa-tsy ny fanan'Andriamanitra ihany. Zany hoe ny fanahy dia malala ny zavatra rehetra. Ka voalaza eto zany fa ny fanahy dia Andriamanitra izy. Zany hoe tsy hery fotsiny ihany, fa Andriamanitra mihitsy malala ny zavatra rehetra. Ka izao tohizana ao amin'ity Jaona 4:4 ity, de lazay ny fanimpananatra de ny fanahy masina zay iranoray amin'ny anarako, izy no ampianatra anareo ny zavatra rehetra sy ampatsiaro anareo ny zavatra rehetra zay lazaiko taminareo. Ny fanahy zany de manao an'izany rehetrarehetra izany. Ao amin'ny Romanina 5:1 ry havana, de arahany fanahy zay nanangana an Jesosy tamin'ny maty no mitoetra ao anatinareo, dia izay nanangana ny Kristy Jesosy tamin'ny maty no amelona ny tenanareo mety maty amin'ny fanahiny izay mitoetra ao anatinareo. Zany hoe zany Andriamanitra ny fanahy no nanangana ny Jesosy tamin'ny maty. Eritrereto amin'izany anie, ny Andriamanitra ny fanahy, izy mihitsy no nanangana ny Jesosy tamin'ny maty. Ary amin'ity Maty 8:20 ity, izay mahazatra antsika, dia mirakitra ny amin'ny Andriamanitra ny fanahy zany, zany hoe mampitovy azy eo amin'ny hoe Andriamanitra telo zay iray. Komandehana ianareo, de tovy mpianatra ny firenena rehetra, manao batisage ho amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Izany hoe ampitoviana izany ny Ray, ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. De zao koa ilay tsodrany zay efa fanao mazana ao amin'ny Koritianina 2:17-4, ho aminareo rehetra ny fahasoavan'i Jesosy Kristy Tompo sy ny fitiavan'Andriamanitra ary ny firaisana amin'ny Fanahy Masina. Zany hoe aseho amin'izany zany fa rehefa miresaka ny amin'ny Andriamanitra telo zay iray isika, dia ao amin'izany telo zay iray zany Andriamanitra dia ny Fanahy Masina izany. Koa miariary eo anatren'izany rehetra izany ry havana, ny amin'ny Mahandriamanitra ny Fanahy Masina. Hitantsika hatreto zany ny amin'ny hoe manana ny maha-izy azy ny Fanahy Masina. Ary hitantsika koa ny amin'ny hoe Mahandriamanitra azy. Zava-dehibe ny alalantsika an'izany satria ny lohahevitra zay banjintsika dia ny amin'ny hoe mba ho feno ny fanahy isika. De ilaitsika ny mahafantatra hoe ahoana moa zany fanahy zay ameno antsika izany. Hitantsika eto zany mazava-dehibe an'izany, tsara ny izany. Zany hoe ho feno ny fanahy, fanahy zay persona, fanahy zay Andriamanitra. Izany no te ameno ny fotsika tsiraray avy izao. Ka izao ary mipetraka amin'izay ny fanontaniana manao hoe inona ary zany no asan'ny fanahy. Ilaitsika ny amantatra ny asan'ny fanahy, satria mahatonga antsika araky ny voalazako tery ambony ny amin'ny hoe ahoana mahatonga antsika ilendalenda aniry fatratra ny amin'ny atao hoe ny amin'ny andray ny fanahy isika. Ka inona ndray zany no asan'ny fanahy? Ilaitsika ny fantatra an'izany. Ao amin'ny Jaona
toko fa 4 ny andininy fahinambefolo ary zaho angataka amin'ny ray ary izy anome anareo mpananatra hafa mba ho eo aminareo mandrakizay. Mpananatra hafa mbola iverinantsika io mpananatra io fa izy zany dia mpananatra mba ho eo aminareo mba hiaraka amintsika. Zany ny asany fanahy dia miaraka amintsika, assistant, zany hoe mpananatra, mpanampy, mpisolo vava, zany no asany fanahy. Izy io zany le hoe voalaza amin'ity le hoe mpananatra ty dia raisina am'le hoe parakleto. Ny hoe mpananatra eto dia avy amin'ny teny grika hoe parakleto, ka ny dikan'io parakleto io dia mpanampy, mpampiony, mpananatra, mpanelanelana, mpampahery, mpisolo vava. Zany no asan'ny fanahy masina. Ka araky ny hitatsika eto amin'ity Jaona 1:2 ity dia mahaliana le izy satria Kristy laza hoe andefa mpananatra hafa. Dikan'izany zany de zao misy efa mpananatra ao de misy mpananatra hafa. Mpananatra iray de hoe mpananatra hafa. Iza moa io mpananatra anankiray io? Ny fanahy masina zany le mpananatra hafa. Ka iza le mpananatra anankiray? Ao amin'ny Jaona 1:2 ry havana, anaka, izany zavatra izany nosoratako ny aminareo mba tsy anotanareo. Ary raha misy manota de manana solo vava ao amin'ny ray isika de Jesosy Kristy ilay marina. Le teny hoe solo vava eto de mitovy am'le hoe mpananatra samy parakleto daholo reo. Ka le mpananatra anankiray zany dia Jesosy Kristy, ary le mpananatra hafa dia ny fanahy masina. Ka ny asan'ny fanahy masina dia tsy inona fa ny asan'ny Kristy eo amintsika izany. Zay aloha zany ny zavatra zay tsara ho tadiditsika. Ao amin'ity Hebreo 10:17 ity de zao no lazainy eto: manao ahoana kosa ary ny amafy ny ampijaliana ataonareo tokony hiatra amin'izay nanitsaka ny zanak'Andriamanitra ka nanao ny rano fanekena izay nanamasinana anazy ho zavatra tsy masina sady naniratsira ny fanahy ny fahasoavana. Ny fanahy ny fahasoavana. Eto zany dia azavaitsika ny amin'ny atao hoe fanahy ny fahasoavana. Ndasoary raitsika zany le hoe Kristy dia parakleto, mpananatra izy, solovava izy. Ary ny fanahy lay mpananatra hafa. Ary de voalaza eo hoe izy zany ny mpananatra ny fahasoavana, izy ny parakleto ny fahasoavana. Inona moa ny hevitra zany? Ny hevitra zany de zao: ny planin'ny famonjena dia tsy tomombana raha tsy eo ny asan'ny fanahy masina. Zao manko Andriamanitra telo zay ray dia miara-miasa anatontosa an'izany planin'ny famonjena izany. Ka ny ray naniraka ny zanany, ny zanaka tonga teto amin'ity tany ity mba hiaina nome ohatra ho antsika tsiraray avy ary mba ho faty ho antsika ihany koa. De zao nandao antsika zany Kristy andeha ozy izy amboatra fitoerana ho anareo de ho avy indray, kanefa tsy hamelanareo kamboty hoy Kristy fa andefa mpananatra hafa. Ary io mpananatra hafa io zany dia mpananatra izay antsoina hoe mpananatra ny fahasoavana, fanahy ny fahasoavana. Inona moa ny hevitra zany? Ny fanahy zany ry havana no mampiatra, enontsika tsara ty, ny fanahy no mampiatra ny famonjena eo amin'ny fiainantsika. Nomenantsika zany lay fanafody. Fanafody mba handresena ny fahotana, atonga atsika ho voavonjy. De ny fanahy no mampiatra n'izany fanafody zany eo amin'ny fiainantsika. Raha ohatra zany misy fanafody mahery vaika eo, fanafody tsara, kanefa raha tsy hohanina izany, movy andaitra eo amin'ny fiainantsika izany. Eo tsara misy mila hoe tena mahery io fanafody io, tena mivoaka amin'ny laboratoara io, natao daholo ny zavatra rehetra, misy ny formule rehetrarehetra zay ilaina mba hasalama. Kanefa raha misy marary tsy mety mihinana fanafody de manahoana? Ho sitrana ve?
ho sitrana ve zany marary zany tsia de taratorak'izany ihany koa zany ny plany famonjena ny ray efa naniraka ny zanany noho ny fitiavana antsika ny zanaka tonga teto izy ny ainy mihitsy ny efa nafoiny mba hatonga atsika hanana fiainana ka ny fanahy masina ny asan'ny fanahy masina dia tonga zany na tonga ny fahafatesan'i Jesosy mba hanana akony eo amin'ny fiainantsika isam-batan'olona. Ny fanahy masina zany no mampinana antsika an'izany fanafody izany amin'ny alalany no lasa ao amin'ny fiainantsika izany fanafody izany. Zany no lazaina amin'ilay hoe ny fanahy no fanahy ny fahasoavana. Andraisantsika ny fahasoavana avy amin'Andriamanitra, ny fahasoavany famonjena, ny planiny famonjena dia miatra amintsika izany. Misaotra an'Andriamanitra isika ry havana satria nomena antsika ny fanahy dia ny fanahy ny fahasoavana. Zany no asa lehibe izay nomen'Andriamanitra ny fanahy, nomeny ny ray, nomeny ny zanaka ny fanahy satria fanahy izy no manohy ny asa. Ary lazaina ihany koa fa fanahy ny fahamarinana izany. Mbola hojerevantsika eto indray zany ny amin'ny ity hoe fanahy ity ao amin'ny Hebreo, izay le voalazantsika teo, de ho hitantsika ao amin'ny Jakoba indray, ao amin'ny Jakoba 4:1-5 ka hatramin'ny 9 zao ny fanambarana. Ary ataonareo fa miteny foana ny soratra masina, ny fanahy zay nampitoery ny ato anatintsika de iriny amin'ny fahasarom-piara, nefa manome fahasoavana bebe koa izy. Koa hoy izy, Andriamanitra maniotra ny mpiavonavina fa manome fahasoavana ho an'ny manety tena. Hita eto amin'ity Jakoba ity zany izay fanambarana izay, zany hoe ny fanahy dia manomentsika ny fahasoavana. Ny fanahy no mampitoetra ao anatsika de mampitoetra ao anatsika izany fahasoavana izany. Koa isaorana ny tompo isika noho ny amin'ny asan'ny fanahy. Tsy vitan'izay ihany ry havana, eo amin'ny fanatanterana an'izany de zao amin'ny Jaona 4:17 de lazainy eto ny amin'ny hoe de ny fanahy ny fahamarinana zay tsy azony zao tontolo zao raisina satria tsy hitany na fantany fa ianareo no mahafantatra azy satria mitoetra eo aminareo izy ary ao anatinareo. Eo zany de misy zavatra roa voalaza amin'io andinin'io hoe ny fanahy ny fahamarinana. Ny fanahy no milaza amintsika, mampiatra ny fahamarinana eo amintsika, izy no manao hoe ity ny fahamarinana. De voalaza eto hoe mitoetra ao anatsika izany fanahy izany. Fa raha tonga ny fanahy ny fahamarinana de izy no hitari-dalana anareo. Zany hoe ny fanahy no mitari-dalana antsika ho amin'ny fahamarinana. Zava-dehibe zany ry havana rehefa mandeha isika ka tsy mahalala lalana de mila mpitari-dalana. Am'izao moa efa misy ny navigation, ny GPS, reny rehetrarehetra ireny de efa mitarika amin'ny lalana fa tamin'ny fotoana androny de mila mahay mihitsy manana karta mamantatra indrindra amin'ny toerana zay mbola tsy naleha, amin'ny toerana sarotra. Ka izao ny fanahy no mitari-dalana antsika ho amin'ny fahamarinana. Izy no mitari-dalana ary tsy vitany hoe mitari-dalana fa mandresy lahatra ihany koa izy. Zany no asan'ny fanahy ry havana. Zay voalaza eto hoe fa raha tonga ny fanahy ny fahamarinana de izy no hitari-dalana anareo ho amin'ny marina rehetra. Ary fa tsy hiteny ho azy izy fa izay ho reny de ho lazainy avokoa. Ny zavatra ho avy aza dia ambarany aminareo. Zany no asan'ny fanahy ry havana. Fa ny mpananatra de ny fanahy masina izay irany ray amin'ny anarako. Izy no ampianatra anareo ny zavatra rehetra sy ampatsiaro anareo ny zavatra rehetra zay lazaiko taminareo. Ny fanahy no mitarika, ny fanahy no mampianatra ary izy ihany koa no mampatsiahy. Amin'ity Marka 3:12 ity dia malina de malina, koa raha mitondra anareo atolotra izy dia aza manara teo
izay holazainareo fa zay teny omenanareo amin'izany ora izany no olazainareo fa tsy ianareo no iteny fa ny fanahy masina. Eto zany tsika dia mijery sahadiny amin'ny hoe ahoana moa zany ny amin'ny fampiarana an'izany. Ny fanahy zany no mitari-dalana antsika, izy no mampianatra antsika, de zao izy koa no mampatsiahy ny tenin'Andriamanitra amin'ny fotoana izay ilana an'izany. Ho avy ny fotoana izay tsy anana antsika ntsony ny baiboly tahaka an'ity rehefa amin'ny fotoan-tsarotra, ho avy zany fotoana izany. Ka izao ny baiboly izay ao anatsika amin'izay fotoana izay dia ny baiboly ao amin'ny saina sy ny fo, izay nianarana nandritra ny fotoana izay mbola nananana ny tenin'Andriamanitra. Ka izao ilaitsika ny mianatra ny tenin'Andriamanitra, mianatra mandinika ny tenin'Andriamanitra ary mitahiry an'izany ao amin'ny fotsika sy ny saitsika. Ka amin'ny fotoana izay tena ilana an'izany dia ny fanahy no mampatsiahy. Ka izao ary ny fanontaniana mipetraka, raha ohatra ka tsy mianatra ny tenin'Andriamanitra isika, inona moa no ampatsahivon'ny fanahy? Zany zany dia manambara fa ilaitsika ny mandinika ny tenin'Andriamanitra. Dieny zao zany ry hava-malala, raha mbola manana ny tenin'Andriamanitra isika eo amintsika eo, dia aoka ho araraotina izany, apetraka ao amin'ny fo, ary aoka ao mihitsy ho tafalatsaka ao amin'ny saina izany, ka anova ny fiainantsika, ary zany no ampatsahivina antsika amin'ny ho avy. Zany no asan'ny fanahy, dia ny mampatsiahy antsika ny fahamarinana ary mampatsiaro antsika izany fahamarinana izany. Dia zao ny fanan'Andriamanitra dia mitoetra ao anatsika izany, mitoetra ary manao an'izany asa izany, mampatsiahy izy zany voalaza eto. Izy no milaza hoe izao lazaina, fa tsy maintsy mandinika ihany koa ny tenin'Andriamanitra isika. Dia zao no fanambarana eto amin'ny Jaona 9:17. Raha tonga ny fanahy ny fahamarinana, dia izy no hitari-dalana anareo amin'ny marina rehetra araka ny voalaza teo, tsy hiteny ho azy ihany izy ary ampiteny antsika izy amin'izany. Izao no voalaza eto, ary eto dia isy fahamarinana goavana izay hitako fa mahasoa antsika dia mahasoa antsika, na soa ahy izy ity, arao tsara. Ary zao angataka amin'ny ray, ary izy hanome anareo mpananatra hafa mba ho eo aminareo mandrakizay, dia ny fanany fahamarinana izay tsy azony zao tontolo zao raisina, satria tsy hitany na fantany, fa ianareo no mahafantatra azy, satria mitoetra eo aminareo izy ary ao anatinareo. Jesosy namalaka nanao taminy hoe, raha misy tia dia hitandrina ny teniko izy, ary ny raiko ho tia azy, ary maritsary ty riavana, ary ankeo aminy izahay ka onona ao aminy. Inona moa no hevitra voafona ao anatin'izany? Ny hevitra voafona ao anatin'izany araka ny voalaza eto dia le hoe mitoetra. Ary izy satria mitoetra ao aminareo izy. Amin'ny teny frantsay, amin'ny dikateny hafa dia hoe domicile, na hoe demeurer, mitoetra ao aminareo izy. Dia lazainy koa hoe ankeo aminy izahay ka onona ao aminy, ao amin'ny Jaona zany. Inona moa no lazaina amin'izany amin'ny atao hoe asan'ny fanahy? Ndraso ary fa ho azavaintsika izany, mahazava-dehibe dia zava-dehibe an'izany. Tany amin'ny toerana anankiray, tany Azia, izay tsy mivavaka, ny ankamaroan'ny olona dia tsy mivavaka amin'ny Andriamanitra ilay nahary an'izao tontolo izao araka ny torian'ny baiboly, fa mivavaka amin'ny sistema hafa. Dia nisy lehilahy anankiray tonga nanatrika famelabelarana ny tenin'Andriamanitra. Izy zany dia tsy kristiana, tsy kristiana izy fa mpino zany hoe Andriamanitra
Andriamanitra tsy voalaza arak'ilay hoe pahary fa tonga izy mba nanatrika dia liana izy tamin'ilay fanazavana dia niandry tateoriana izy niandry lay mpanazava niandry ny pastera rehefa vita zany ny fanazavan'ny pastera dia niresaka tamin'ny pastera tena mahaliana lay fampianaranao teo fa izao mba lazao any adresy ny Andriamanitra io ny adresy zany hoe ny adresy tena hoe fizika zany fa mba te-iona aminy te-iona aiza moa mba omeo any adresy ny amin'ny lofirina takan'izany aiza ny misy ny Andriamanitra io meo any adresy ka ilay mpitoroteny avy any Azia any izy mahafantatra ny toe-tsainy ity olona ity dia tsy namaly avy hatrany izy ny amin'ny hoe any an-danitra na ho aiza na hoe tsy misy adresy eto ambonin'ny tany na takan'izany fa izao nomeny ny tsilontsaina izy tsy namaly avy hatrany dia izao nolazainy zao izy tsara dia tsara zany fangatanao zany fa miverenanao amin'ny herinandro fa lazaiko anao ny adresin'Andriamanitra lazaiko anao izy ny adresin'Andriamanitra eny ary dia manantena zany fa afantatra ny amin'ny adresin'Andriamanitra mampanantena anao fa afaka herinandro dia lazaiko anao hoe aiza ny misy ny adresin'Andriamanitra aiza ny adresin'Andriamanitra dia faly lay rangahy lasa izy dia eo zany lay pastera mivavaka amin'Andriamanitra inona re fantany fanazavana ao amin'ny tenin'Andriamanitra raha ny amin'ny hoe kristiana no amalinany zany hoe aiza Andriamanitra dia fantatra mazava tsara fa amin'ity tsy kristianina ity dia tsy mazava arak'izany mangataka izy nangataka tamin'Andriamanitra izy ny amin'ny hoe inona moa zany zao ny valiteny tena tsara mahasarika nyity olona ity mivavaka izy ary dia nasehon'Andriamanitra azy ny fanazavana tonga ny herinandro iny tokoa le rangahy fa tonga ahoana efa fantatrao ny valiny efa fantatro ny valiny aiza lizy aiza ny adresin'Andriamanitra dia hozy izy pastera hoe ny adresin'Andriamanitra dia nofoko no adresin'Andriamanitra ka izay misy no misy an'Andriamanitra ay zany nofotsika no adresin'Andriamanitra nofonenan'Andriamanitra ary zay ilay voalaza ao amin'ny Efesianina toko 2 amin'ny Efesianina toko 2 ny andininy 10 dia lazainy eo ny amin'ny hoe fonenan'Andriamanitra ndaso ange vakitsika eo amin'ny Efesianina toko 2 ny andininy 10 vakitsika amin'ny anaran'ny tompo zany hoe ny andininy 17 ka hatramin'ny 12 azafady Efesianina toko 2 ny andininy 17 ka hatramin'ny andininy 12 koa dia tsy mba vahiny sy mpivahiny intsony ianareo fa tompon-tany mpiray fanjakana amin'ny olona masina sady ankohonan'Andriamanitra natsangana teo amin'ny fanorenan'ny apôstôly sy ny mpaminany ary Kristy Jesosy no fehizoro indrindra ao amin'ny rafetan'ny rafitra rehetra mitombo tsara ho tempolo masina Maria teny zay ho tempolo masina ao amin'ny tompo ary ao aminy no miaraka orina koa ianareo ho fonenan'Andriamanitra amin'ny fanahy ho fonenan'Andriamanitra amin'ny fanahy isika zany ny fonenan'Andriamanitra ao amin'ny fanahy resahana mazana ilay ao amin'ny Koritianina voalohany toko 7 sy ny toko 9 ny amin'ny hoe ny tenantsika dia tempolo ny fanahy resahana ny amin'ny fahasalamana izy io hoe rehefa miresaka zany hoe ny tenantsika dia tempolo ny fanahy masina kanefa ampahany ihany zay zavatra zay momba ny fahasalamana rehefa nandinika an'izy io ndray mandeha indray lalindalina tsy momba ny fahasalamana ihany ny famarinana zay voalaza eo
fa momba nyity mifandray amin'ity Efesianina toko 2 ity dia ny amin'ny voalaza eo koa le hoe tempoly tsy zay vao le voalaza eto hoe ho tempoly masina ao amin'ny tompo izany hoe ho fonenan'Andriamanitra. Ny tenantsika zany dia tempolin'Andriamanitra, fonenan'Andriamanitra araka ny voalaza eo. Ary zay ny mamarina n'lay fanambarana n'lay pastera manao hoe aiza moa ny fonenan'Andriamanitra. Ny fonenan'Andriamanitra dia ny fotsika, tempolin'Andriamanitra, ny tenantsika, isika io zany zay ny planin'Andriamanitra. Ny asan'ny fanahy zany ny zavatra kendren'Andriamanitra dia zao ny ahatonga antsika ho fonenan'Andriamanitra. Mionona ao am-potsika Andriamanitra, mitoetra ao am-potsika Andriamanitra, ka ny fotsika no lasa adresin'Andriamanitra, ho feno. Ary zany loha hevitra zay dinitsika mandritra ny herinandro teo hoe ho feno ny fanahy, izany hoe ny fanahy dia mitoetra ao anatintsika. Zany ny tanjona lehibe zay omen'Andriamanitra atsika tsiraray avy. Ka ny tsiraray avy, ny zanak'Andriamanitra tsiraray avy dia ho fonenan'Andriamanitra, ho adresin'Andriamanitra, ary masina izany. Zay mahatonga an'le hoe tempoly angesika. Tempoly, fonenan'Andriamanitra, izay misy an'Andriamanitra dia tempolin'Andriamanitra, fonenan'Andriamanitra, ao ny mitoetra Andriamanitra. Zava-miafiny zany, zavatra tsy takatry ny saitsika izany, fa izany ny tadiavin'Andriamanitra. Fa izao iverina kely amin'io tsika ary amin'ny farany ery, fa ny zavatra tsara ambara aloha dia izao, ny io fanahy io dia manana ny asany lehibe na eo amin'ny fiangonana, ny fitondrana ny fiangonana. Andininy vitsivitsy isika riavana mikasika an'izany, fa ny fanahy dia tsy isika isam-batan'olona ihany, fa ny fiangonana koa dia taridy mitarika ny fiangonana. Tena ilain'ny fiangonana mba ho fen'ny fanahy zany ny fiangonana, tsy isika isam-batan'olona ihany, fa ny fiangonana zany hoe ny fikambanantsika. Dia hoy ny fanahy masina ao amin'ny asan'ny apôstôly toko 17 ny andininy 2 tapany farany sy ny 9 izay milaza eto manao hoe dia hoy ny fanahy masina atokano ahy Barnabasy Saoly anao ny asa izay efa nentsoka azy, ary rehefa ny fahadianina sy ny vavaka ary nametra tanana taminy izy dia nandefa azy. Ny fanahy zany no nanendry any Barnabasy sy Saoly. Zany ny fiangonana izay tena ilaina. Tandremo ny tenanareo sy ny ony rehetra izay nanaovan'ny fanahy masina anareo mpitandrina amin'ny asan'ny apôstôly. Izany hoe ny fanahy masina zany no manendry ho mpitandrina. Ary amin'ny toko 15 izay efa nijerentsika hoe afasitraky ny fanahy masina sy izahay tsy ampitondra enta mavesatra anareo, afa-tsy izao zavatra tsy maintsy ho tandremana izao ihany. Izany hoe ny fanahy dia tena mandray anjara, mitarika mihitsy ny asan'ny fiangonana. Ary io fanahy io no manome ny mizara ny fanomezam-pahasoavana. Izany hoe tena ilain'ny fiangonana ny fanahy. Ilaintsika isam-batan'olona ny ho feno ny fanahy, fa ny fiangonana koa dia mila ho feno ny fanahy. Ary izy rehetra dia samy nomenany ny fampisehoana ny fanahy ahasoa. Ireo rehetra ireo dia asan'ny fanahy iray ihany, zarazarainy ho azy rehetra avy araka ny sitrapony ny fanahy. Ny fanahy ihany koa no azahoantsika mitory ny tenan'Andriamanitra. Fa azo hery ianareo araka ny voalaza amin'ny asan'ny apôstôly toko 1:9. Fa azo hery ianareo amin'ny latsan'ny fanahy masina aminareo ary ho vavolombelo any Jerosalema sy eran'ny Jodia, Samaria ary hatrany amin'ny farany tany. Ny fanahy zany no fototra lehibe indrindra ahatonga antsika avita hitory ny tenin'Andriamanitra. Azo hery ianareo. Fa ny fanahy dia miara-milaza amin'ny fanahintsika fa zanak'Andriamanitra isika. Inona indray ny tian'izany ambara? Izao ry havana, isika io mazana rehefa mandinika ny fiainantsika isika, na dia efa manolotra ny tenantsika ho an'Andriamanitra aza dia misy ihany ny fisalasalana. Za ty ve mba tena zanak'Andriamanitra? Manahoana? Dia izao ny fanahy masina
no mandresy lahatra atsika no manome toky atsika rehefa manolotra ny tenantsika ho an'Andriamanitra isika dia zao esory zay fisalasalana izay ny fanahy mihitsy no manome toky ianao angefa efa nanolotra ny tenanao an'Andriamanitra ka ianao zany dia zanak'Andriamanitra ary dia mbola misalasala eo antsika indraindray manao hoe za zao ve dia zanak'Andriamanitra ny fanahy no manome toky atsika fa isika dia zanak'Andriamanitra asan'ny fanahy zany raha tsy ny fanahy zany dia isalasala eo foana tsika fa ny fanahy kosa dia manome antsika izany toky izany mahafinaritra izany ry havana io le hoe ny fanahy no mampiatra ny planin'ny famonjena eo amin'ny fiainantsika ka hatonga antsika andray izany famonjena izany dia ny fanahy no miasa ao amintsika ary ny fanahy no milaza mibitsika ao amintsika manao hoe ianao io dia zanakavavin'Andriamanitra ianao io dia zanak'Alahin'Andriamanitra dia mahazo toky isika misaotra anao Andriamanitra fa niraisinao na dia tsy mendrika azy fa no ny raha izay nalatsaka tao Kalvaria nalatsaka Jesosy tao Kalvaria dia azoko tao zany ankehitriny ny ho tonga zanak'alahy zanakavavin'Andriamanitra ary ny fanahy no milaza an'izany ny fanahy no mamantsika an'izany ao amin'ny fotsika ao manome toky izy satria ilaitsika izany toky izany satria raha mbola ao anatin'ny fisalasalana isika dia mety tonga antsika harefo izany dia ny fanahy mihitsy no manome toky antsika amin'izany zany ny asan'ny fanahy no milaza hoe ianao nge zanak'Andriamanitra ianao nge zanak'Alahin'Andriamanitra ianao nge zanakavavin'Andriamanitra misaotra azy isika dia zao voalazany ihany koa fa ny asan'ny fanahy ihany koa araka ny hita amin'ny ity andininy manaraka ity ao amin'ity andininy izay voalaza ao amin'ny Romanina ihany 9 ny andininy fa 9:20 ary toy izany koa ny fanahy no mamonjy ny fahalementsika fa tsy fantatsika izay vavaka tokony ataotsika fa ny fanahy no mifona amin'ny fitarainana tsy azo tononona ny fanahy zany araka ny fanambarana eto araka ny voalaza eto ny fanahy no ratsorona ny marina dia ny fanahy no manamboatra ny fivavahantsika ny fanahy no milaza amintsika manao hoe tia angatahana raha mandinika isika amin'ny baiboly dia zao saika hieniny daholo ny fivavahana ao amin'ny baiboly eo rehefa mivavaka ireo mpanompon'Andriamanitra dia mahazo valiny rehefa nandinika an'izy io fa ahoana mahazo valiny foana ary zareo vitsy foana ny valiteny hoe tsia ny valiteny valimbavaka tsia ao amin'ny baiboly eo fa eny daholo dia nandinika an'izy io hoe mba tsara ny amantarana ny amin'ny atao hoe inona moa ny tsy ambaratelony izy ireo dia zao no tsy ambaratelony izy ireo ry havana manana ny fanahy izy ireo feno ny fanahy izy ireo dia zao ny fanahy mihitsy no milaza hoe tia angatahana ka raha ny fanahy ve no milaza hoe ity angatahana ary zao ny fomba angatahana ho azy inona moa no misakana ny fanahy tsy hamaly an'izany misakana an'Andriamanitra nisy namana anankiray izy io mpamatsy vola manampy azy manampy tia ny manangana sekoly dia teo amin'ny organisation izay nentiko dia miezaka mba hanangana fiangonana sy hanangana sekoly sy ny sisa ka mpinamana izay io izy zany sady mpamatsy vola ny namana dia zao nantsony andray andro zao izy misy vola zay omena anamboarana sekoly ka izao mangatahy ianao fa omena zao nanaovana azy nataovany zao le izy dia inona moa natao tokoa le izy misy ve ny fisalasalana ato amiko ato hoe tsy ahazo an'le vola ananganana ny sekoly sy ananganana ny fiangonana satria le olona mpanome mihitsy no efa miteny hoe mangatahy dia omeko zao no angatahana ary omeko ianao ny fanahy masina ry havana ny manana an'izany izy ny fanahy mihitsy zany miteny amintsika hoe zao angatahana ary zao ny fomba angatahana an'izy io dia lasa isika mangataka dia raha manana ny fanahy zany tsika dia zao
ny fanahy nitarika amin'ny fivavahana zay ataotsika zay le voalaza amin'io romanina toko fahavalony 9:20 io zany no asan'ny fanahy ny asan'ny fanahy mitaridalana manome hoe zao ngatany ary izy koa no mampiasany hoe zao ny fomba atao atonganao ahazo an'izany zany no asan'ny fanahy zava-dehibe izany zavatra izany ka ny zavatra tena kendren'ny fanahy zany de zao ny toetra ao anatitsika ao ny iainany fiainany ny iainany fiainany Jesosy ao anatitsika ao satria lay mpananatra hafa iaina ny fiainan'lay mpananatra ao anatitsika ao Jesosy manko fony tety de zao ny lazainy ao amin'ny Jaona 4:40 ao amin'ny Jaona 4:40 de misy fanambarana zay ambarana eto amin'ny 10:10 vakitsika amin'ny anaran'ny tompo izany amin'ny Jaona 4:40 ny 10:10 10:10 tsy mino va ianao fa izaho ao amin'ny ray any ray ato amiko ny teny zay lazaiko aminareo de tsy avy amiko izany lazaiko izany fa ny ray mitoetra ato amiko no manao ny asa ny ray mitoetra ato amiko no manao ny asa ny ray zany no manao ny asa zany hoe Kristy fonizy tety an-tany dia fonena ny ray no manao ny asa ny ray no manao ny teny zany hoe araky ny fanambarana eto zany ireny asa zay nataon'ny Kristy ireny dia asan'ny ray zany hoe Kristy dia fonena ny ray zay ny voalazany eto ka ny teny zay nylazain'ny Kristy izy mihitsy no milaza an'izany ny teny vakiko ndray mandeha ny 10:10 ry havana de zao ny lazain'ny fanambarana eto tsy mino va ianao fa izaho ao amin'ny ray any ray ato amiko ny teny zay lazaiko aminareo dia tsy avy amiko izany lazaiko izany fa ny ray mitoetra ato amiko no manao ny asa mahafinaritra izany de zao ny planin'i Jesosy de zao mba ho tahaka an'izay ka ny fanahy masina indray no manao an'izay amintsika lazainy amin'ny 10:12 lazaiko aminareo marina de marina tokoa izay mino aho ny asa ataoko no ataony koa ary ianao asa lehibe noho izany azy izy satria izaho mankany amin'ny ray zay zany ny voalaza eto ny planin'Andriamanitra de zao ny toeran'ny fanahy ao amintsika ny ainan'ny fanahy ao amintsika ka ny apôstôly Paoly de fa nahatratra an'izany le ao amin'ny Galatiana 2:20 tsy izaho tsony ny velona fa Kristy ny velona ato anatiko ary Kristy dia solon'ny fanahy masina teny zany hoe ny fanahy ny velona ao anatitsika ao de izy zany no iaina ao anatitsika izy no iteny amin'ny alalantsika izy no anao ny asa amin'ny alalantsika ary ny toetra ny fanahy no lasa toetratsika ny fitiavan'ny fanahy no lasa fitiavatsika ny fahazotoan'ny fanahy no lasa fahazotoantsika zany ny amin'ny atao hoe asan'ny fanahy fanomezana lehibe tsy misy toy izany zany nefa ny planin'Andriamanitra zay nomena antsika ko amin'ity androany ity hitatsika zany zay ny amin'ny mazava-dehibe ny asan'ny fanahy hitatsika zany zay ny hoe ny fanahy dia tsy hoe hery fotsiny fa manana ny maha-izy azy ny fanahy ary Andriamanitra ny fanahy ka ny planin'Andriamanitra de zao mba hahatonga atsika reto ho fonenan'Andriamanitra tena tempolon'Andriamanitra tokoa monina ao anatitsika ary de miasa ao ny fanahy de lasa ny fiainan'ny fanahy zany ny fiainantsika ka tsy isika tsiny no velona fa Kristy zany fanahy no velona ao anatitsika ao
ary ny vokatr'izay zavatra izay de zao tany amin'ny toerana anankiray de nisy missionnaire izay nalefa tany amin'ny toerana lavitra de lavitra de nanao ny asany ity missionnaire ity de zao ndosy ny fahafatisana izy nampalahelo anefa ny folobe tsy afaka nandefa solony avetrany any missionnaire io nandeha ny volana nandeha ny taona zay vo nisy missionnaire andray misolo efa lela de ela de rehefa nitory ity missionnaire vaovao ity ireo zokiolona teo amin'ny tanàna ndresaka taminy rehefa vita ny fivoriana nga missionnaire izany olona resanao zany nge mipetraka teto aminay teto izy ary tena tianay mihitsy ary zay no nandevina azy ary ny fasany de ozy izy ilay missionnaire hoe Jesosy no resako ary araky ny fahafantarako tsy taty izy ary ny fasany tsy aty tena niara-ny aina teto aminay mihitsy io Jesosy lazainao io ary ny fasany de teo zany vao fantatry lay missionnaire fa ay lay missionnaire teo alony tena niaina tahaka ny Jesosy ary de neverin'olona fa Jesosy ny asan'ny fanahy dia tonga atsika ho tony Jesosy mandehandeha miaina am'izao andro velomantsika izao zany ny planin'Andriamanitra ho atsika ka rehefa mahita atsika ny olona de tsy isika no hitany fa Jesosy ny fanahy izay ao anatsika no hitany de tianao ve amin'ity androany ity ny an'olo tena tanteraka ka mba izany fanahy izany no iaina ao anatinao atsangan'ny tanana raha izany ny fanorinao andeha ary ivavaka isika raha eo mitoera ao anatinay ianao aoka mba ho fonenanao ny fonay ho tempolinao izahay ka tsy izahay tsony no velona fa ianao ny velona ao anatinay tanterao aminay zany amin'ny anaran'i Jesosy amen amen riavana zava-dehibe zany ary manasa atsika ndray ny loha-hevitra manaraka raha piso dia lehibe de lehibe ny amin'ny hoe ahoana moa zany teny fampanantenana izany dia omena antsika mpandrindra ny fitenenana makasitraka indrindra pasteur misaotra atsika rehetra ihany koa naharitra ny aina tombontsoa manao ahoana tokoa moa zany fenon'ny fanahy zany misaotra atsika tsirairay avy mino zay fa tsy verimaina ny fotoana ny arahantsika teto androany fa dia Andriamanitra tompon'ny hery sy ny fiadanana ary ny fanahy masina ny hameno ny fotsika tsirairay avy ka tena ho raisitsika honina hiaraka amintsika izany fanahy masina izay noresahana teo izany araky ny nambaran'ny pasteur de manome fotoana atsika indray zany raha pitso e amin'ny fitora sasany tsy diso alamino ny programa aza atao atsirambina mba tsisy na de ray amintsika azy ho diso fitahiana raha mpitso araky n'ilay loha-hevitra kovelabelarina manao hoe didy mirakitra teny fikasana koa dia asaony namana tao amin'ny sakaiza fa ny valala tsy ndromandry ambavady de mirahasoa sy manao veloma ho amintsika tsirairay avy samy ho tahian'Andriamanitra ny de misaotra indrindra tompoko